Sera Soarovana Janety zay tokony andraikitry ny sekoly Collège Sacré-Cœur de Jésus eto Lovasoa Ambohiperenana Ambosy diocèse Ambositra. Ity sekoly ity dia nisokafin'ny fikambanana hatramin'ny 2024. Aim-panahin'ny Masera Sacré-Cœur de Jésus entinay manabe ny mpianatra eto amin'ity sekoly ity. Sekoly izay tantanana misy Masera mivantana, tantanana fikambanana mivantana. Ary hatramin'izao moa zahay dia religieuzy daholo miasa eto noho izay hoe ahafahanay mampity an'ilay aim-panahy fikambanana anabeazana an'ireo zanaky ny Amoromani izay eto anangoronay sekoly eto. Faharoa manaraka an'izay tsapany ao anatin'izay fanabeazana zay fa liana ny ray aman-dreny ary mitrapitokisana be dia be aminay amin'ny alalan'ny fanabeazana izay omenay azy ireo. Ato anaty fanabeazana ihany koa zay dia miezaka hatrany mitady ny fomba hanatsarana sy novelaran'ny mpianatra. Misy ny activité préscolaire izay ataonay, misy ny cantine scolaire izay ataonay, ary ny fiomboana tanteraka amin'ny ray aman-dreny amin'ny alalan'ny fiaraha-miasa izy koa dia tsapanefa miombona tanteraka aminay ao anatin'izay zavatra zay. Manaraka ireo fandaminana maro samy hafa tonitra ny sekoly izy satria efa hazavany ombieny ao anatin'ny fivorimbe ny ray aman-dreny mpampianatra, ny ray aman-dreny mpianatra ny tarigetra tiany fikambanana anabeazana andreo zanak'Andriamanitra ireo. Ny fikambananay Sœur du Sacré-Cœur de Jésus izay manana ny charisme maneho amin'ny rehetra ny fitiavana sy ny famindrampo indrindra fa madinika sy mantso. Eto Ambositra zahay dia asa fanabeazana no tena misy ao anay mivantana eto anatanteranan'ileo hoe indrindra madinika sy mantso. Dia fampianarana moa zany no tena hoe le zava-dehibe eo amin'ny fampifanana ataonay eto Ambositra. Fa izahay koa ny fiangonana izay dia ao anatin'ny fiangonana Notre-Dame de Liesse Marivo mampianatra catéchisme anay ao, miandraikitra liturgie anay ao ary any anatin'ny fikarana ekipa miandraikitra ny volan'ny tanora ihany koa. Satria tsy hoe mipetraka fotsiny amin'le fanabeazana apetraka ny fiangonana fa zay dia afaka manao zavatra rehetrarehetra araka ny fahafahanay fa ny fanabeazana dia zava-dehibe voalohany. Eto Ambositra zahay amin'ny kitona taom-pianarana 2024 Sorevoty dia Masera 240 mirahavavy miaraka amin'ny tanora vavy-pifana ao Masera stagiaire anankiroa. Miseratra teraka ao anatin'ny fanabeazana izahay satria io moa no anataterahanay anehoanay an'ilay tarigetra ny fikambananay zany hoe ny charisme fikambananay. Hery filongoan'ny VRM atao amin'ny Sacré-Cœur de Jésus Lovasoa sy firenena Ambositra. Fahalarabasika izay manaraka izao fandraisam-pitenenana izao tonga eto ny tenanay avy ato amin'ny birao hampafantatra amintsika ny sekoly Sacré-Cœur dia niorina eto Akasaka sofirenana atao anatin'ny fiangonana Maharivo no misy azy. Rehefa toerana misy azy dia somary misitasitaka kely aty atsimotsimo anefany tsara ny sekoly satria raha niorina ny sekoly tamin'ny 2022 dia maro ny ray aman-dreny izay efa tonga nanorina izany sekoly zany napiditra ny zanany. Ankehitriny izy dia mbola mizoro ary anisan'ny sangany atao anatin'ny sisikona Ambositra satria raha ny valim-panadinana CPE dia mahatratra agny amin'ny 100 sy 70 ny farany ambany indrindra. Dia mahafinaritra ary ny fanabeazana atao amin'ny sekoly dia feno tanteraka satria amin'ny maha-sekoly katolika azy zay dia feno dia feno amin'ny resaka ara-panahy tsy misy fotoana very zany atao amin'ny sekoly. Ka dia mahafinaritra ny sekoly ka manentana antsika rehetra na avy aiza ny toerana misy anao ohatra hoe avy agny Alakamisy tonga agny Akorina anao dia afaka mampianatra ny zanakao aty amin'ny sekoly katolika fa tsy mialon-jafy ny sekoly katolika na inona tomponina misy anao na inona tomponina misy anao. Anefa mora ohatra ka hoe avy any Vatovory agny azy anao ka hoe manam-pandriana anao mampianatra ny zanakao aty amin'ny sekoly katolika aty amin'ny Lovasoa aty Akasaka aty dia tongava fa mandray anao amin'ny tanadana ny varavaran'ny sekoly. Dia mankasitraka atsika izay mihaino sy nanaraka izao fandraisam-pitenenana izao saotra tompolahy mankasitraka hitodika amin'ny ankizy aloha ho avy avy eo atsika rehetra ihany
akory ankizy a na dia ngeza ohatran'izao aza ny sofiny ako dia manandalo ankizy kely ohatranareo io dia fantako tsara le hoe lava be ty hotely mopera dia nefa ny andro mafana petraka amin'ny somano ka noho izany no atsara fanahy mahatadidy ny zavatra ny ainako taloha dia fantako ny fijalianareo amin'io taninandro a fa zao kosa nefa efa ataoko fohy dia fohy le izy satria malahelo dia malahelo anareo dia mba tsy mitabataba okay sa tsy okay okay alina okay sa tsy okay ataoko fohy le izy dia nareo tsy mitabataba zay a dia tadidina tsara mandritra ny taona ny zavatra resamy mopera zao ay rehefa avy eo amin'ny vafy ny soratra masina ataoko fohy dia fohy fa misy zavatra ampitana aminareo mpianatra ny antony ianarantsika zany rakizy a dia sahala makatra tohatra isika tsika zao ve ty ambany a dia mianatra dia miakatra ihany fa fitenitsika dingana telo a io fanabiazana io a indrindra ho atsika aty amin'ny sekoly katolika ny olona samianatra ny olona samiditra an-dakilasy ny olona tsy mahay abidi ny olona tsy mahay mamaky teny dia mianasiny a na betinareo tenenty hoe sauvage inona hoe sauvage zany a ny voalavo ve mahay mamaky teny satria sauvage asika ny pisonareo ve ny piso sy ny sakanareo ve mahay manoratra tsy mahay satria sauvage ny voalavo azy a nakiroa izy dia ataonao nahazo sakafo asika telo mianaka izy dia roa satria tsy mahay ka no zany izay tsy mianatra zany a dia mitovy laharana ny voalavo inona sokadin'izay sauvage miaraka amin'ny tehakary sika satria sika mianatra zany isika sy sauvage sika mianatra sy sauvage zay tsy teny azy a sauvage ino hoe sauvage apoka tsara sauvage zay ka mianatra te hiverigna sauvage ny atsika zany zao a efa afaka tamin'izay a tsy misy nankiray azy tsisy tony zany zao sauvage dia mazoto zany mianatra fa ohatrana ohatra hoe sixième dia mijanona mianatra dia lasa miverigna sauvage zay ao mahavita taona aby zany a dia zao nytoy miala amin'le maha sauvage mitovy amin'ny voalavo asika zany zao a miditra amin'ny antsonany ray hoe cultivé inona hoe cultivé zany a mba efa misy zavatra be lehibe ao anatin'ny saina ny olona atao hoe cultivé a rehefa mba nianatra zavatra mahalala fomba rehefa mitazona sotro agnandrano ary ohatra vao tazonina re ohatran'izao sotro dia mbola sauvage fa efa mba cultivé anao a rehefa mba ohatran'izao mba atao mifaitroka ohatran'endry masera cultivé mba mianatra zany rehefa mitazona sotro anao mbola ohatran'izao a satria dia zay hihinanana fotsiny dia mifotafota ny vava paritaka amin'ny akanjo a mbola satria ny voalavo rehefa mihinana dia ohatran'izay ny kiso ohatr'izany sady miresaka no mihinana dia mipitika ery amin'ny haniny amin'ny frera ny vary masaka mbola sauvage fa rehefa nanomboka nianatra mba taty an-dakilasy a dia nianatra ny atao hoe politesse inona hoe politesse rehefa handalo hoe dia mba manao hoe azafady io zay le cultivé ao rehefa mitazona sotro a sa ohatran'izao a fa mba ohatran'izao miota tsara dia mitelona zay vao miteny fa sy tonga dia zay tiako tenenina riavana dia zao soe fotsiny ianao rehefa mahay mamaky teny a dia mahazo moyenne dia mifindra dia hoe tsy sauvage tony fa mahalala fomba ve manaja ray aman-dreny ve mba mahalala ny tokony atao ve re ohatra naka ny wc a dia herehana aloha napetraka hoe sao dia mipetraka sy lasaka agnaty lavaka dia ny olona poli mahalala fomba mandraiky fafa dia manondraka rano a dia mifitra tsara fa sy atao amin'ilay zorony iny kio le izy zay kio zany a olona nahazo
fanabeazana asika ve zay sady mifanaraka ny fahaizanao amin'ny kahie sy ny noty amin'ny bulletin sy ny fahalala-pomba asika ve zay be deaibe ny olona mahay fa tsy mahalala fomba be ny olona mahay fa tsy mahay ny aina dia mandingadinga fotsiny ray aman-dreny am'izao raiky izy rehefa misotro rano any an-trano dia re misy zokinao aloha da ny hoe atevy aloha isotro satria zokinao haim-bolana izy aloha ray aman-dreny miala amin'ny sauvage dia cultivé satria mahalala fomba sy mahay mahalala fomba sy mahay ao fa tsy ampy zay satria re mahay fotsiny isika dia magnambaka magnararaotra fety dia zay zavatra misy amin'ny fiarahamonina satria sy tonga amin'ilay dingana fahatelo dia isika olombelona io misy fanahy ao anatisika ao nomen'Andriamanitra atsika zany fanahy zany no ahalalantsika hoe ty tsara ty ratsy ty mety ty tsy mety ao ka io fanahy io koa zany mila omena fanabeazana koa ny dingana fahatelo dia rehefa aveo isika tonga zanak'Andriamanitra dia zay no atao hoe divinisé zany hoe divin avy amin'ny teny hoe Dieu divinisé lasa manana toetra sy fomba an'Andriamanitra manana fitiavana mandevitra sy tia tena mba manompo ny hafa zay mahay mizara zay divinisé fitenisika le izy satria araka ny teny tetako foy dia tadidinareo dingana voalohany sauvage inona hoe sauvage ohatra zay misy anaovako azy sauvage dingana voalohany ambany dia ambany sauvage aleo zay ho any voalavo ao dingana faharoa cultivé inona hoe zay anisan'ny tanjona ty an-dakilasy fa tsy ampy zay fa miaina toy ny zanak'Andriamanitra koa isika dia hoe divinisé divinisé averina hoe divinisé any mopera rery zao taloha sauvage am'izao cultivé fa raha pitso divinisé averina zay taloha sauvage averina taloha sauvage am'izao cultivé ao hirahirana kely ara taloha sauvage averina taloha sauvage am'izao cultivé raha pitso divinisé miaraka tsara ary tsy misy diso taloha sauvage averina taloha sauvage am'izao cultivé raha pitso divinisé zay tadidy zay ny tenin'Andriamanitra teo ny taratasin'ny Paoly ho an'ny Timothée dia mangataka atsika hivavaka sy ho an'ny tenatsika ihany rehefa mivavaka Andriamanitra ataovy mahay ataovy salama mamanay ataovy mody dadanay ataovy teraka sakanay rehefa mivavaka riavana aza soa ny tenanao ihany no resana amin'Andriamanitra fa mivavao any olona rehetra satria rehefa mahasoa tsy hendry ny olona rehetra dia misy fiatraikany amin'ny fiadananao zay na dia mivavaka aza hoe hanakarena dia nefa ny olona manao dahany misy olona mpanambaka sy ny sisa dia raha ho azy ny arena no zany ny vavako engany Andriamanitra hanana ny ananako aby ny olona rehetra engany hahay aby ny olona rehetra engany amin'ny tsara fanahy aby ny olona rehetra dia tonga ho azy ny fiadananao ka zadino zay rehefa mivavaka tsy soa ho an'ny tena ihany fa ho an'ny rehetra lazay teo hoe vavao an'ny mpitondra vavao an'ny mpanabe vavao an'ny firenena vavao an'ny ray aman-dreny mivavao an'ny mpanao soa an'ny sekoly zay zany ano andrasana amintsika ao am'bokin'ny Jeremia mpaminany dia nanafatra izy ho an'ireo vahoaka babo tany Babilôna ny tenenany hoe mivavara ho an'ny tanàna izay hitoeranareo fa miakina amin'ny fiadanany tanàna ny fiadananareo zay zany ny fampiarana azy ka zay tsy maintsy hivavahantsika ho an'ny firenena hivavahantsika ho an'ny mpitondra fanjakana mba hahalala ny zavatra tokony ataony izy dia miteraka fiadanana ao antsika rehefa mivavaka ianao ho an'ny tanàna namositra
dia rehefa milamina ny tanàna namositra zay ny akina amin'ny fiadananao. Ny eo amin'ny evanjely ny amaranako azy a zavatra tsotra ihany satria tsika hianatra ny tena ny fampifanaresitsika amin'ny fanabeazana. Lay lehilahy voalaza ao amin'ny evanjely dia nanana finoana hoe i Jesoa mahay manasitrana avy lavitra, télé guérison, télé zany a lavitra, fahita lavitra, fibaiko lavitra, télécommande baikona avy lavitra, télévision hita na dia avy lavitra, téléphone heno na dia avy lavitra, dia télé guérison manasitrana avy lavitra. Ny fakapanahin'ny olona ankehitriny amin'izao a dia hoe tsy maintsy kasika sy opera tena metrafy tagnana aho zay vao haniny. Dia zay fa ny finoany ty lehilahy ty hoe tsy voatery mikasika ianao, tsy voatery hoe mifanatrika sika vao sitranao a, fa teny ianao a vitanao zany satria ianao Andriamanitra. Izay aozy izy aho mba mibaika ailany mahitsy sa voatery miteny hoe ailany mahitsy hoako, sa voatery mikasika vao manao ailany mahitsy fa miteny fotsiny atao hoe ailany mahitsy dia lefa anao tananao aitsany oka dia ohatr'izay ny finoana zay, sa voatery mikasika ohatr'izay. Izay koa antsika rehefa mivavaka sa voatery hoe iositra menaka handro rano voasina ray bombony na ilainy reny a, fa rehefa tena manam-pinoana ianao a tsy voatery. Ny olona mampanamasina rano amin'ny opera dia rehefa kasiny opera dia tsy mino izy fa Andriamanitra tonga any. Zay a ny atao hoe télé guérison, hoe Andriamanitra mahay miasa avy lavitra. Amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka sy ny fanahy masina. Tadidinareo ve ilay tsenjery? Taloha sauvage, amin'izao a cultivé, rapide divine izy.
mendrika syariny tokoa ary mety sady mahavonjy ny misaotranao lalandavatra aizatraiza ny tomporay masina Andriamanitra mahefa ny zavatra rehetra sy mandrakizay sy mioby ny asaram-ponao tsy mety lefy amin'izao fahatsiarovana ny masina Maria votonalahelo teo am-potitsy ny azo fijaliana izao. Nandray ny teninao tao amin'ny fony madio i Maria dia izany no nazo ny fahamendrehana hanana azy tao am-bovoka ny Virjily ka tamin'ny niterahan'ny pary an'izao tontolo izao dia nanomana ny fiterahan'ny Eglizy. Teo am-potitsy ny azo fijaliana i Maria dia nahazony ny lovan'ny fitiavan'Andriamanitra ka handray hozana ny olombelona rehetra izay nateraky ny fahafatesan'i Kristy ho amin'ny fiainana mandrakizay. Tany am-pianarasana ny lanitra i Maria dia mitahy amin'ny fitiavan-dreny ny Eglizy mbola mizahiny eto an-tany sady miaro ny diany makany amin'ny fonenana ambony eo avian'ny rasana ny avian'ny tompo amin'ny voninahitra. Izany miarana amin'ny anjely sy ny olo-masina rehetra mankalaza ny voninahitra. Yes,
fototra kosa dia ity fanabeazana ity no andefasany ny fitravanana anay izay aloha atreto a no mahatonga anay hoe religiozy sy mpiofana o religiozy aby a no mampianatra eto amin'ny sekolitsika hatramin'izao aloha fatfanantsika ny orinany noho izany toy ny mahazatra anay ihany koa zay iraka raisinay a tsy voatery hipetraka eto foana zahay na elo taona na roa taona na telo taona satria maro ny iraka andefasany fitravanana anay a ka isa taona izahay dia miandry an'izay na alefa ny amoron-davana le tsiro mandidy na iosy na aiza dia misy zany miandry foana izahay isa taona satria efa vonona amin'izay ny fiainanay ao anatin'ny ndeha anareo rahana amin'izao tontolo izao dia ankehitriny ary a ho asehoko itsika ny ekipa mpanabe eto amin'ny collège Sacré Cœur de Jésus collège Sacré Cœur de Jésus izy ankehitriny satria efa nivoaka ny lalanatry amin'ny fanjakana maha collège atsika izay mahatonga ny tableau atsika mbola madio be fotsiny satria tsy tetotoerana moa ny tena ny tao anatin'ny volana maromaro a dia Yeah.
mirahavavy tondreka nareo dimy mirahavavy izay nirahany fikambanana hanatanteraka ny iraka kasay fikambanana eto amin'ity sekoly izay matimatesasika ity. Tonga eto ihany koa izahay ray aman-dreny mandray anareo amin'ny tarehimirana sy amin'ny fofaly sanatria izahay tsy hoe tonga namana vao mihamavo fa tonga namana izahay dia ravoravo ka omaty nafalianay dia tena mabe izahay rehetra mpandraisanay anareo dimy mirahavavy sotra besaka atika ka omaty nyfandraisanay anareo ihany koa masera eo anareo omaty mizely izay fianajaharaha ato amin'ny fikambanana dia misy valopy kely atolotsay rehetra mampianatra mandray aman-dreny aminareo dimy mirahavavy kely dia kely tokoa izy iny vory masera aloha zao tika tao mandresaka mopera vory masera aloha zao nray tika kely dia kely tokoa izy iny masera fanofonay ray aman-dreny mpianatra izahay mpianatra eto amin'ny sekoly no mameno azy dia mandray anareo tanandroy izahay mirary anareo ho tamana eto amin'ny sekoly zay tonga eto dia fa misy tehiara fa tamana aby masera tonga eto dia mirary anareo ihany koa izahay fa ho tamana eto amin'ny sekoly anareo raha misy moa ny fotoana hoe angalany fikambanana hoe dia indray mafindra makaria dia linalinay moa dia hoe tiany makasitaka makatelina anareo dimy mirahavavy mahavitabe amin'ny asa fikarakarana nreto zanakay ireto sotraziga masera mpianatra dia fikambanambe eto amin'ny sekoly mitodika aminareo mopera eo diatra eo ihany koa katesista eo ihany koa andriamatoa mpitely fa dia faly ny fonay eto amin'ny sekoly satria nangataka izahay hoe mba miangavy anao mopera hitariky asorona masina fanokafana atao fianarana eto amin'ny sekoly sacré-cœur dia sia soferenana dia tsy nanosy vohitany ianao fa nanaiky ary tonga amin'ny fisikina sy amin'ny falifaliana ihany koa ka dia faly izahay ravo izahay noho izany faelekenao izany hitariky asorona masina eto amin'ny sekoly dia ihany koa ao andriamatoa mpitely satria raha ny asa mandraraha dia tongony any amin'ny liserakotoasoa zao oasy fotoana zao nefa no fitiavana manokana an'ity sekoly tika ity izay fotoana rehetra inasonanao dia tonga anao amin'izay fotoana hoe ambatongava indray teny aty amin'ny sekoly fa misy lamesa dia tonga anao amin'izay fotoana inasonanao asona andro tsy fitenenana dia andro asona alina dia alina ka dia mankasitraka anao amin'ny fahavononana amin'ny fiarahamiasa amin'ny sekoly eny fa teo lavalisaka satria ny ankizy mafana dia mitodika aminareo izay voatonina teo ny tenanay fa dia faly aho ny sekoly eto amin'ny sacré-cœur no fitarianareo sorona masina ka omaty ny hafalianay dia misy valopy kely atolotsay kely dia kely tokoa izy zay fa ny fonay rehetra manolotra no mameno azy zay lava zay foy makasitraka makatelo dia misaotra besaka fikaray aman-dreny ihany koa tonga nanarika izao lamesa fanokafana atao ampianarana izao iratsika dia ho tao fahombiazana ao atsika rehetra ity tao ampianarana 5 enina amby roapolo sy roa arivo ity misaotra tombolay anarany diocèse moa no hidoroana aty monseigneur Fidelisme Cotonarivo ray aman-drentsika ato amin'ny diocèse dia izy manendry mpiara-miasa aminy amin'ny sehatra ara-pastoraly isan-karaza dia nametraha mpirehetra anankiroa ato amin'ny fanabeazana katolika ao amin'ny didek dia any mopera Ludovic Arcangelo izy no tale diocésianina ny fampianarana eto amin'ny diocèse ka amin'ny anaran'ny monseigneur sy mopera directeur no hitanganako eto satria izao mpanampy azy ihany koa zany adjoint ao amin'ny didek izay mopera tsika marcel ka ambara ary amin'ny anaran'ny monseigneur fa misokatra ny tao-panabeazana sy tao-pibeazana 5 amby roapolo 4 sy 10 eto amin'ny collège
privé catholique Sacré-Cœur de Jésus Lovasoa Mpehaky. Firaretsoa sy vavaka no ampombanany zany fisokafany tao mpiofanana izany. Manamafy fiarabana anareo mpanabe izay hita hoe vonona dia vonona tokoa, hanome tsara indrindra, hanome manontolo ary hanome mihoatra ho an'ireto zanak'Andriamanitra, zana-bahoaka ireto. Mpehaky sika nanakavy ho an'ny mpanabe. Misy fanabeazana vanina nefa raha ohatra hoe kilonga fotsiny sy ny masera tia an-tsekoly any fa eo indrindra anareo ray aman-dreny mpianatra. Voalohany, misaotra anareo mahalala hoe sy hoe mena sakafo fotsiny ankizy dia samy miparitaka any fa hitadiavanareo sekoly ary hitadiavanareo sekoly mahafapo anareo ray aman-dreny hanomezana fanabeazana ny zanakareo.